Foana video kely vetivetika hanao fanamarihana vitsivitsy. Raha nahatsikaritra isika dia tsy nisy televiziona na iray ara nilaza an'ilay fanafihana manara-penitra nataon'ilay andian-jiolahy izay miaramila namaky an'ilay station d'essence nandrobana 73 millions ariary mahery iny. Tsy nisy, tsy nisy. Ny Real TV moa dia ohatran'ny nieritreritra azy tsy nisy satria naninona? Satria mpiray tsikombakomba e! Eh, satria tratra tao hoe olon'ny Vorontsiloza sy Ravilatava no nanao azy tao an, donc afinafenina aloha dia zay izany ny ahalalantsika hoe manao ahoana moa ny qualité an'ny asa fanaovan-gazety ao Madagasikara fa dia milelaka. Milelaka, milelaka, tsara le milelaka fa hilelaka taretra nareo de hilelaka tsilo rehefa kelikely an, fa zay aloha ny zavatra nisy an. Fanamarihana momba an'iny zavatra iny, raha nanao fanambarana moa ny tafika, nanamarina hoe nisy tokoa le izy an, de miherera nahita an'le hoe mpamely tsaho Rapetsambava sy ny karazany satria za no namoaka an'le vaovao voalohany teto ary isaky ny mamoaka vaovao moa aho de bomba foana no avoakako. Maharomotra an'le tsisy saina sy donto olon'olom-poana mihitsy anie zao zavatra ataoko zao re olona e! Ahoana ihany ary nahitany le ty an'izao zavatra izao? Fa bomba be reny a, reny ny atao hoe bomba atomika nipoaka be. Ny zavatra fanamarihana voalohany dia hoe nolazaina fa acte individuel ireny zavatra ireny. Izany hoe tompon'andraikitra an'izay nataony ny miaramila tsirairay avy fa tsy nisy ifandraisan'ny corps militaire ny ingany izany. Hoe tsy nisy ifandraisan'ny Ikala Vorontsiloza sy ny garde présidentielle izany e. Izao nefany an, ny fitaovam-piadiana nampiasain'izy ireny dia fitaovam-piadiana raitra, an'ny miaramila, an'ny tafika, izany hoe an'ny vahoaka izany. Fitaovam-piadian'ny vahoaka nentina nanafihana vahoaka. Ny fitaovam-piadiana tompoko, raha ny lalàna mifehy ny camp dia tsy afaka mivoaka fahatany izany raha tsy mahazo alalana amin'ny lehibe mitarika an'ilay camp ny miaramila iray. Izany hoe ireny miaramila ireny izany matoa nahazo fitaovam-piadiana mahery vaika dia nahazo alalana tamin'ny lehibeny. Izay. Izay vao afaka namoaka an'ireny fitaovam-piadiana ireny. Tsy mitombina izany ilay filazana hoe acte individuel ireny fa nisy complicité tamin'ireo mpitondra an'ireny camp ireny namoahana an'ireny. Nisy izany complicité teo anivon'ny capsat. Teo anivon'ny garde présidentielle. Mazava zany. Donc zany aza raisina ho dondrona izahay vahoaka ry état major ny tafika fa tsy mitombina le hoe acte individuel reny fa nisy tompon'andraikitra ambony nanome alalana namoaka an'ireny basy ireny izay complice, complice ny filazana izany. Amin'ny lalànan'ny tafika koa dia misy hoe raha manondrana, raha ohatra raha misy miaramila iray manary ny basiny Ka raikitra ny fanadihadiana ka hoe tompon'andraikitra le miaramila dia miara-migadra aminy ny chef-n'ny camp-ny, miara-migadra aminy satria tsy nandray ny responsabilité-ny le lehibeny matoa very le basy na ohatrohatr'izay e! Zay zay ny zava-misy eo amin'ny tafika. Fa ty zany zao dia diodiovina fotsiny hoe aa acte individuel iny tsisy ifandraisany amin'iza n'iza. De ry Vorontsiloza moa niteny hoe efa efa tsy anay taloha efa taloha iny zao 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 zao. Zavatra mazava be ireny e! Ireny ny olona efa nasiana nanao perquisition nangalatra hatramin'izay, nangalatra fiara, nangalatra montre, nangalatra inona, ireny namaky an'i douane, ireny daholo ireny olona efa tratra ireny. Fa ireny efa matoa ny gendarmerie tsy nanaiky lembenana intsony fa nisambotra an'ireny olona ireny dia satria efa tafahoatra ny zavatra niseho. Ary isaorana manokana an'ireo gendarmerie mihitsy tsy nanaiky ny tsindry natao taminy satria vao tratra ireny dia efa nandeha ny tsindry hoe avoay avoay fa tsy nanaiky ny tsindry ny gendarmerie. Dia miana-tehaka manokana ry zareo manoloana an'izany zavatra izany satria nanaporofo izy hoe tena miaro ny vahoaka sy ny fananany. Za tsy manadio ny tahan'ny gendarme hoa a, fa ny action no resahako. Ny tiako tenenina zany a dia mbola mitombina ny teneniko teo misy ireo manao ny asany ara-dalàna ary manohatra ny tsy rariny. Dia izay ny zava-nisy ary zavatra iray tokony ho fantatritsika dia misy an'le hoe caporal Tombo mbola tsy hita hatramin'izao. Iza moa zany caporal Tombo zany? Caporal Tombo dia zandriny Bodo Sambatra. Le tany le notanitanisain'i Colonel Patrick tamin'ny fotoan'androny hoe Bodo Sambatra, zandriny i Caporal Tombo izay tsy hita hatramin'izao fa afenina. Tsy hoe afenina koa fa fantatra ny misy azy fa afenina any anaty camp izy dia arovana. Zao anefany an! Na tianao na tsy tianao anie rehefa une fois voapetraka amin'ny anaran ohatran'ireny ny anaranao dia efa tsy afaka intsony ianao na iza miaro anao na iza e. Raha tsy hoe dia efa ho avy indray angaha i Vorontsiloza handeha hanala an'ireny olona ireny anaty ana fa hita eo e, hita eo raha sahy tena handray fanapahan-kevitra ny amin'ireny olona ireny izy fa izay ny zavatra nisy an, responsable daholo. na ny minisitra izay nandray narovany ireny, na na ny Ngana Ramika, n'iza n'iza responsable tamin'ireny zavatra ireny satria ireny nifanirakiraka hatramin'izay nanao mission, nanao perquisition illegale izay rehetra rehetra natao hatramin'izay. Izay. Faharoa manarakarak'izay dia nisy indray le vao hitantsika farany teo le hoe andiana miaramila nanangona ordinateur sy telephone portable teo Behoririka, tena fandrombahana fandrobana ara-bakiteny mihitsy le izy, tsisy hoe tsisy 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 fanamarinana hoe mba fa tonga de angonina fotsiny ordinateur portable ana mpivarotra sy ny, zany ve re olona de ahoana moa ny ahafahan'ny olona hatoky? Atoky ny tafika sasantsasany, ary ireny le tafika efa voafaritra foana fa tafika avy any amin'ny garde présidentielle sy ny capsat ihany no mbola manao an'ireny. Tsisy tsy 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 zava-baovao anie zany e! Efa tena mampiseho mihitsy zany ireo ireo karazana tafika ireo fa tena hoe tsy miraharaha n'inon'inona zany fa ny hangalatra sy ny handroba. Tahaka ny ataon'ny lehibeny ihany hoe ny lehibenay mangataka mangalatra milliard manondrana volamena ka ahoana moa zay tsy mba haka zay anjaranay? Zany no toe-tsaina misy amin'izao fotoana izao. Ary zany zany raison de plus hozy ny vazaha zay a, afahana miteny fa fitondrana jilamboto ary tsy maintsy esorina haingana. Nareo moa miteny hoe rahoviana ihany le action razoky a! Zao a, hitantsika ny zavatra niseho tany Mali, action surprise ny nisy tany. Tsika raha manao zavatra miteny ny vava, miteny fotsiny ny vava ka tsy maintsy alainay io fa hozy aho hoe na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho azonay io. Za zany tsy nametraka daty aminareo hoe rapitso na rafakapitso na afaka herinandro fa ny fantatro dia tsy maintsy hisy io. Tsy maintsy hisy io. Ary matoa ny any Mali ireny efa nihetsika n'inon'inona lazaina hoe jihadiste sy ny karazany a, na tiana na tsy tiana ny vy tsy mikitrana irery izany. Fa nisy itovizany ny fitondrana ao Mali sy ny ao Madagasikara, samy manao izay danin'ny kibony le miaramila mitondra fahefana, izay tsisy itovizany tsisy ifandraisany amin'ny ao Burkina Faso ny ataon'i Traoré, Traoré indray dia tena hoe mi-sacre mihitsy manao izay hampandrosoana ny fireneny fa tsy ohatran'ity mpangalatra tsisy atao afa-tsy ny mandroba ty sy le tao Mali, tsisy ataony afa-tsy ny mandroba, izay no nahatonga an'le tafika tsy nanaiky intsony fa nijoro, ary ireny zavatra ireny no hiseho ao Madagasikara. Io akory aza mieritreritra nareo hoe rehefa tsy mifanaraka hoe ah tokony androany rahampitso, tsy izany io an! Ny tiako tenenina fotsiny hoe tsy maintsy hisy io. Ny zavatra iray faharoa zavatra tiako marihana manaraka dia ity resaka hoe federalisme federalisme voizin-dry ondrakondrafana isan-karazany ity. Tena hoy zaka ireto olona ireto miloloha lasantsy an, dia sady milalao briquet. Tena hoe handoro afo handoro azy e! De tena voizina le izy de zay ke tena fa tena mitapy reto olona reto, tsy zakan'ny sainy zany tsy zakan'ny sain-jareo zany le resaka hoe fankahalana, fankahalana merina sy ny inona moa, mampalahelo le izy satria zao no tena zavatra nisy a, raha tadidintsika tsara tamin'ny fotoan'andron'i Ratsiraka tamin'ny 2001 nanomboka nisy zany Fia Etat fédéral zany natsangana hoe manomboka zao de fanjakana mahazaka fa fanjakana mahazaka tena Toliara, Tamatave a, satria rehefa tsy ho azo tsony le fitondrana foibe a de hoe andao zarazaraina hanjakana, zay mantsy no tian'ireo hatongavana, fa matoa reny zavatra reny tsy tanteraka de satria nisy firaisankina teo amin'ny vahoaka, ny vahoaka malagasy hendry de mahatsapa tsara mihitsy hoe tsy zakan'ny saintsika izany Etat fédéral zany satria isika nosy. Nosy isika, fa tsika tsy hoe manana sisintany, ka raha raikitra ny sakoroka dia afaka hitsoaka, hilomano aiza ianao, andeha hilomano ho an'ny atsantsa ao amin'ny Oseana Indiana sa ry Canal de Mozambique? Zay fotsiny le izy, ary tsy mbola zakan'ny toe-tsaina, zao ary mbola tsisy iniana dia efa ny ny hiady hiady ny ao an-tsaina, hitanareo reto ataon'ity le rasta mitapitapy ity manangona hoe angonina ndray koa ny ambany tanàna. De hoe tsy hiaraka amin'ry dia zany hoe hialana Ankatso de Ambodepona zany hoe miala amin'ny Fidikely Jilamboto de ndeha hiaraka amin'ny Rasta hono. Zao a, fanamarihana kely ity, reny boay reny a, ny le razoky le nandray fitenenana iny, bandin'Ambalavao Isotry no nahalalako an'izy iny taloha. Za bandin'Ambalavao Isotry, Moskozo ny fitenenana izay. Entiko hanamarihana anareo hoe zany ambany tanàna zany tompoko tsy couleur, tsy couleur ana tavy zany. Tsy hoe rehefa mainty ianao dia ambany tanàna dia rehefa fotsy ianao dia ambony tanàna. Za zao dia teo ambany tanàna Ambalavao Isotry, Moscou ny filaza azy tamin'izany fotoana. Teo any lehibe, 17 taona ny niainako teo amin'io toerana io, tsisy ze tsy mahalala anah raha ny génération anay amin'iny Ambalavao Isotry iny, ze taty aoriana no mety tsy mahalala intsony fa raha ny génération anay nahalala an'izany. Isan'ny namorona ny hoe club amin'ny trois FAI Ambalavao Isotry football ny tena tamin'izany ary isan'ny mpanohana mahafatra-po ny trois FAI rugby. Nanana filozofia zay teny, nahantra zay, tena nahantra zay, fa ny filozofianay dia hoe tsy misy mangery an-tanàna zany. Nalaza ny tamin'ny fanendahana ny tany amin'ireny faritra ireny fa tsy misy mihitsy hoe bandy eo an-tanàna dia mame manendaka ao an-tanàna, tsy misy hoe bandy eo an-tanàna dia hanendaka amin'ny manodidina, na IVO io na Andranomanalina io na na Ambodin'Isotry tsy samy samy nanana ny quartier-ny ireny. Fa tsy nisy nifanendaka any an-tanàna zany fa matoa misy manendaka de hoe bandin'i Dakar e, bandin'Anosibe e, zay zay fotsiny. Fa diso le fomba fieritreretana hoe rehefa mainty de ambany tanàna. Ary io mantsy no tiako tenenina aminareo, nisy fotoan'andro de nisy an'izany atao hoe TTS noforonina tamin'ny andron'i Ratsiraka tamin'izany fotoana izany, nentina nampihorohoroana vahoaka. Tsisy izay tsy nahalala an'izany tamin'iny Pochard iny a, tao ny camp ny TTS tamin'izany, sy tena henjana be ny mandalo tamin'izany satria tena manao kidnapping ry zalahy, mamono olona ry zalahy de entiny eo amin'ny Pochard ao, tamin'izany mbola tsy tsena fa camp no tao a, de vonoiny ny olona. Fa rehefa nijoro ny Kung Fu, nandrava ny TTS, satria tsy nanaiky intsony ny vahoaka ary tsy nanaiky intsony ny Kung Fu, izay mbola inoako fa mbola hanao ohatr'izany koa amin'izao fotoana, Rava ny TTS, dia niditra an-tsehatra ny fanjakana, fanjakan'i Ingahy Ratsiraka moa tamin'izany nandrava ny Kung Fu indray, namono ny Kung Fu, izay ireny tantara ireny raha tianareo ho fantatra. Fa amin'izao fotoana izao dia izay indray no tian-dry zalahy atao, hanangana TTS vaovao hoe Bandeau rouge e, Bemirangy e, inona, entina fotsiny hanoherana an'io lokona tavan'olona. Lokona tava no tiana ho atao amin'io, fankahalana olona manana lokona tava fotsy no tiana atao amin'io. Matoa niteny taminareo hoe iny razoky iny aho fantatro iny, génération anay ireny, tao Ambalavoaisotry ireny no nahalalako an'ireny, ireny olona tsy hoe ratsy akory ireny fa sahirana ara-piainana ireny bandy ireny. Dia mora be ny mitaritarika izy andao hanao an'izao sy andao hanao an'izao. Samy tompon'andraikitra amin'ny fahantran'ny teny ambany tanàna teny daholo ny fitondrana nisy. Fa tsy resaka volon-koditra. Izay tena ny sacre ny filazana izany, ny sacre teny an-tanàna teny. Niaritra ny mafy izay rehefa agna niakatra ny rano, tsy niaritra ny tondra-drano feno tay izay tamin'izany fotoana izany. Izany ny fiainanay teny. Izany hoe tsy afaka hiteny mihitsy Rasta hoe izy no tena ambany tanàna, Rasta anie tao tao Mahamasina Atsimo no mipetraka e, tsy ambany tanàna zany ireny, fa ny ambany tanàna raha afaka mifanamarina fa zay no tena ambany tanàna, ny tarika Petsambava zany an, taiza no niforona? Tany tany Andavamamba, tao amin'ny tranon'i Rakotofra zany no niforona, tao amin'ny tranon'i Tompokolahy Rakotofra no niforona ny tarika Petsambava, Bandina ambany tanàna izay no namorona an'izany fa tsy nisy hoe olona avy eny Faravohitra ambony na teny anaty rova. Bandina ambany tanàna izay no namorona an'izany. Ary tena nampiseho mihitsy hoe noho ny fahantrana sy ny olana niainanay teny no nahatonga anay nanangana an'izany tarika izany. Ka aza disoin'ny olona anareo amin'ity fomba fijery ity hoe aa rehefa fotsy dia ambony tanàna dia rehefa mainty, tsisy an'izany. Tsy resaka volon-koditra io. Ny tiako tenenina dia izao, Mila iadivantsika mafy, toherintsika io tetika entina handravaravana sy hanasarasarahana ny Malagasy io. Nen'ireny ambition, ambition an'adala, tsy fitiavana lokon-koditr'olona no mahatonga an'ireny bandy ireny, iny bandy le mpanakanto mampime iny manenjika. Tsisy conviction politique nen'ireny fa resaka resaka volon-koditra fotsiny. De zay moa no nitenenako anazy fotsiny hoe tandremo e, tandremo lesy fa fiainana miodikodina an, tandremo fa tsisy à l'abri zany eo fa averiko foana hoe amin'ny maha mpanakanto azy za aloha de tena isan'ny tena fanatique ny taloha e, nandrovitra pataloha mihitsy taloha miakatra mi-gre, tsy manana vola zay hidirana hijerena Rossy tao Antsahamanitra de migrobaka aho zao de rovitra mihitsy ny pataloha tamin'izany. Tsy tsy manala ny fitiavana anazy akory zany fa zay fotsiny le izy hoe ny ana fijery politika efa nanomboka tamin'ny 2000 zay tsy nitovy fijery politika intsony, tsy nitovy intsony. Izy moa toa tohanany foana izy zay mpitondra rehetra de tohanany de any satria ny azy ny conviction-ny de zay, resaka couleur-na hoditra fa tsy tsy resaka conviction politika mihitsy. Zay samy manana ny azy e, fa ny tiako tenenina amintsika fotsiny zany de zao. Ny zava-misy ao Madagasikara dia mandeha mankany amin'ny faharavana ilay fitondrana. Tsy maintsy rava io. Fa ny olona manan-tsaina no afaka mandinika ny zavatra hiseho ao aoriana. Zay ihany. Ny olona dondrona no mbola mihazakazaka any anaty haizina. Fa na bandeau rouge elah na bandeau vert elah na bandeau gris elah, tsy mbola nisy milice zany tao Madagasikara ka naharitra ela be. Fa rehefa nijoro ny vahoaka dia rava foana elah. Zay ihany. Zay. Zay fa dia Madagasikara ny Malagasy tsy maintsy handresy ny tolona.